faly manolotra ny arahaba mba piraritso tompoko lasy tompoko vavy ahitana andihy andrahona lehibe na ligne de convergence no fiantsontsika azy atao amin'ny faritra atsimo atsinanany Madagasikara ato vokatra izay dia nitsoka malefaka miovaova no mandrafitra ny andro eto Madagasikara. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro mivinavinaina ho amin'ny rapitso fa 9 ny volana aprily 17 amby 20 ho amin'ny rapitso maraina dia anorana tandrifin-drahona malefaka ny faritra avaratra andrefany Madagasikara iny fa ifandimy ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra 6 aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia hipoitra ny orana tandrifin-drahona malefaka mety araha-kotroka manerana nosy afa-tsy ny faritra Sava, Analanjorofo sy ny faritany Toliara no ifandimy ny rahona sy masoandro. Mikasika ny maripana indray dia hisy fidinana ny maripana ho amin'ny rapitso maraina 12 hatramin'ny 14 degré zany aty amin'ny faritry ny Antotangy, mihoatra ny 13 degré celsius avokoa ny any amin'ny morontsiraka Atsinanana sy Andrefana. Somary hisy fiakaran'ny kely ny maripana ny tombatombanana ho amin'ny rapitso tolakandro 13 degré celsius ny ambony indrindra ny avaratra andrefany Gasikara any, ny aty amin'ny faritry ny Avoatany kosa 14 hatramin'ny 19 degré celsius. Dia raha evoaka ivelan'ny Gasikara ianao dia anoram-baratra ao amin'ny rapitso any Comores sy Seychelles, ifandimy ny rahona sy masoandro any Maurice, Paris, Milan, Johannesburg fa ny faritra ambony kosa dia somary ahitana orana malefaka. Izay tompoko lasy tompoko vavy no azony rosotintsika amin'ity alina ity mamy fotoananao izay eo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.